Fa hono aly ty ry Rado? Fa inona kay nataon'lah aty aminay aty e? Fa ialahy ve no tokony hanontany sa za e? Moramora ialahy Ratovo a! Aiza zany elah? Elah kay zany le tena sakaiza fangolika ka nanodikodina ny vadiko teto hatramin'izay. Inona? Aza miteniteny foana eo e! Vadiko aho vadiko. Elah ty ny tena bandy dondrona sady tsisy saina. Ary mampitandrina kely elah a! Tsy hanakotaba sy hanakorotana eo. Za koa ne tsy voakaraman'lah tsony e! Satria ve vita ny mission? Mission? Votsika lahy raha dia hipetraka etsy. Petraro lahy. Zao an. Règlement de code-tsika sy lahy letsy izany. Tongava ialahy any amin'ny birao an. Dia any tsika sy lahy miresaka. Fa aleo aloha aho handeha. Zay koa lesy ny fahendrena. Ho avy tsy ho ela any amin'ny lahy koa ny bandy e. Zay lesy fa malalaka ny birao a. Miandry an'lah a. Okay e. Tsy azoko Rado a! Inona ny zava-miafina iarahanao sy Tovo? Zava-miafina inona e? Ireny fomba firesakinareo roa lahy ireny ve dia tsy midika zavatra e? Tsy azoko mihitsy. Tamin'i dada mbola nitondra an'io société io, izay no nahafantarako an'i Tovo voalohany. Tsy dia nandalondalo matetika tany koa moa za fa indray mandeha izay aho sendra nandalo tany dia izay nifampiresahanay. Mahagaga izany. Nefa ny firesakareo roa lahy ange dia ohatran'ny tena hoe vary sy rano mihitsy e. Aha. Aza alefa lavitra koa ny saina ry Mino. Izay voalazako anao izay marina. Aleo koa andeha fa tsisy marina ankoatran'izay. Lasa aloha. Hono ary Rija, nanahoana tokoa moa hoa dadanareo izay? Ao. Tsy hita be ny any e. Eo amin'ny ara-bola hikarakarana azy ny tena henjana. Soa ihany aloha fa efa manana zanaka miasa e. Amin'izay maivamaivana ny fahasahiranana rehetra. Eny e! Marina aloha izany fa fa hono hoa. Ah, mamanareo izay moa mbola tsy hitako mihitsiny anie. Izany ve? Marina e! Mba te te hifankahita aminy ahako. Te hahita? Raha malalaka anie ianao, afaka makany tsika izao e! Tsy olana mihitsy. Na izao dia izao ary. Ndao ary e! Ary mba hono hoa Rasoa, rahoviana vao mba tafaverina ry Madame Vero zay e? I Madame Vero ve? Neny angaha rehefa mankany amin'ny reniny any Fianarantsoa any mba maika ny hody izany e? Fa dia variana any. Zany tokoa a! Angaha ramose tsy mba manaraka azy rehefa mankany izy? Yes, ramose Tovo ve? Tsy te ho folo any ny lohany iny raha manarakaraka an'i Madame Vero any iny? Fa ahoana Rasoa? Izy ratsiratsy loha iny tsy itiavan-dry zareo azy e. Fa ratsiratsy loha ahoana kosa ary? Tena tsy fantatrao mihitsy Rabe za mysterin'ity trano ity a. Tena mahaliana mihitsy anie izany zavatra lazainao izany e. Andraso aloha. Ho ataoko ity asako ity dia hotantaraiko anao daholo ny ny momba an'ity trano ity e, indrindra fa ny momba an'iny zazakely iny. Otry! Zazakely! Fa zazakely ahoana Rasoa? Rasoa! Maka recette amiko ianao vetivety fa misy alako anao maika. Ho avy aho ramose a! Aleo aloha hamonjy an'izay dia avy eo tsika sy ianao miresaka e. Rasoa! Mba afaka mankao amin'ny dossier ve za Rasoa? Mandehana fa efa andeha koa iny izao ramose. Inona ny tadiavanao azy izay ramose? Misy zavatra kely saika anontaniako anao Rasoa a. Hono a. Sao dia hitanao kay ny lakile amin'ny coffre an'i Monsieur Hery? O ramose a. Amin'ny fomba ahoana moa no ahitako ny lakile an'ny coffre Monsieur Hery? Sady ataonao inona koa moa zavatr'olona e? Za anie manontany anao Rasoa fa tsy ianao no manontany ahy e. Satria efa lasa vadin'i Madame Vera ianao? F'inona no tianao tongavana Rasoa? Aiza ny ze la clé an'ny coffre Monsieur Hery ve de ataonao inona zavatr'olona? Ary za aza mba ianaranao valivaliana Rasoa a! Za anie ny patron-nao sao dia adinonao e! Ramose Hery ny patron-ako fa tsy ianao mihitsy. Iry any am-pasana? Ndray ry le ratsy loha ty. Fa maninona ny manozon'olona? Moramora kely ny vavanao Rasoa a! Moramora kely ny vavanao a! Zao no izy ramose Tovo a! Tsy zakako intsony ny fisianao ato amin'ity trano ity, noho izany dia alao aho handeha. An? Zandry dada. Tapaka ny hevitro fa tsy hanambady an'i Jaondra. Ahoana tsara hoe ry Bodo? Ô ry dada a! Dia efa reny ve ny toetra aseho any antsika dia mbola. Eny e, ekeko izany nefa afaky ny hanao moa tsika ry Bodo? Tsarovinao tsara an! Amin'ny fomba ahoana moa no azahoantsika manao hoe hamerina ny volan'i Jao dix millions izay nisamborintsika? Andre ry dada. Dia vola ve? Vola ve ny anakalozanao ny hoaviko? Eny e, ny hoavinao. Fantatro izany. Nefa tsarovinao tsara anie ry Bodo e. Fa iny vola nisamborintsika iny dia nentina nitsaboana ny reninao anie e. Na dia izany aza moa tsy nahatazona an'iny izany. Na izany aza ry dada. Tsy mahita vahaolana hafa mihitsy ve tsika e? Tsy haiko. Io. Fa inona ity? Sonia mamany io. Azoko koa. Tsy moramora ny naka an'io a! Ok! Niasa tsara ialahy ka! Mihetsika ary ianao e! Tsy taitra ialahy e! Efa marina ny asa anie tsika e! Teritery fa za mila vola a! Tsisy hatak'andro intsony e! Ka dada zao Aa, rahariva dia ho any amin'ny notaire. Dada zao marary, mihombo foana ny aretiny. Inona indray? Ianao koa rehefa makany dia hariva be foana vao tafaverina. Elah koa. Saro-piaro angaha? Ka elah ange tsinona tsy mety tia amin'ny fo mihitsy e. Ny asa atao tsara ry Sophie a! Fitiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo Ka naleoko aloha nanindry fo tsy hiakaran'andoha Sao tsy mety indray zay atao Sao tsy mety indray ka aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety indray Zay atao Sao tsy mety eo, mety eo, tsy mety eo. Fitiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa. Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo ka naleoko aloha nanindry fo tsy hiakaran'andoha sao tsy mety indray zay atao Sao tsy mety indray ka aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety indray zay atao Sao tsy mety eo, mety eo, tsy mety eo. Fa andeha ahoana Rasoa a? Zay e, tsy hijanona ato amin'ity trano ity intsony aho raha mbola eo. Lasa koa anao mandeha any e! Tsisy mitazona anao eto. F'inona mbola andrasanao eo e? Tady vono anao vao andeha hivoaka. Ka tsy maintsy milaza ny marina aho e! Marina daholo anie izany lazaiko anao izany e! Rasoa, ataoko manala anarako ange ianao e! Izay lazaiko anao izay fa Monsieur Hery ny patron-ko. Rainany am-pasana ny patron-nao, za ny patron-nao. Mazava? Lasa ianao e! Averimeriko ihany izay fa tsy ianao ny patron-ko. Ka lasa ianao e! Ataoko mahita anao an! Tsapa firy nefa potraka ianao e! Dia miteny anao aho izay. Zaza anaovanao cinéma Rasoa an! Hein! Efa miteny anao aho izay. Aza anaovanao cinéma ramatoa ty ah! Hum. Rasoa! Rasoa! Naninona koa ary ty? Rasoa! Rasoa! Rabeza! Rabezo! Ary ny an-dry koa dia iny iMessager iny foana. Ka tiako iny manala havizanana. Tony indray nge izao ny vokatra vaovao an'ny Afid Optique e! Hay! Afaka daholo ny sorisory, ny ankizy tiana. Dia afaka mampiasa an'iny daholo ve akia ny olona rehetra? Ie. Manomboka fito taona dia afaka mampiasa azy. Sady tsy sarotra mihitsy akia. Pile koa no mampandeha azoko. Hey Messenger! Ary hono ary Fanja? Ohatry ny nahita an-dRija aho omaly e! Sa afakomaly iny? Ie. Teo izy fa ahoana? Tsy haiko akia fa ohatry ny hoe Rija Rija izany amiko ohatry ny hoe Izay indray ndry. F'inona marina akia ny tsy itiavan-dry an'i Rija? Hitan-dry, tsy hoe tsy tiako Rija an, fa Tsy haiko e! Ohatran'ny misy zavatra hafahafa izany hitako eny aminy. Aza malaky mitsaratsara olona ohatr'izany ki ry Mino a! Ndry ny leo mbô nanana tany amin'ny mitovy tamiko za ndray ny asian-dry sira. Eshi! Sady ny toetran'ny lehilahy rehetrarehetra anie ki tsy mitovy e! Aa ka! Aleo izany resaka izany hijanona any ka! Izay mihitsy. Efa hatramin'ny omaly ange izany ny antso fa tsy tafiditra mihitsy e! Calme aloha Vero a! Calme akia chérie a! Atao ahoana akia fa zay akia ny lahatra a! Eny hoa! Aa! Aa efa ato daholo ny fianakaviany ka! Ny razana mbola any amin'ny morgue any. Aa! Ka azo atao izany dia miakatra nareo sy ry dada e! Jereva sôfera a! Aza mitondra tômôbila ka! Aza misôfera nareo fa jereva sôfera. Aa! Eny akia a! Aa! Efa karaka efa karakaraina tsara ny razana ka! Zay kia, ataonao fa efa zay akia. Efa vita akia ny adidin-dRasoa a! Efa vita ny adidiny, efa vita ny anjarany. Efa vita ny tety an-tany e! Eny akia, calme akia chérie a! Zay an! Aha! Dia miandry anareo aho zany e! Zay e! Bisous kia! Mandana mora an! Dia izay izany no tena hevitrao ry Bodo? Zany ry Jao a! Tena rehefa nandinika tena tsy mety amiko intsony mihitsy e. Tsy mety amiko ny toetranao. Satria voalangolangon'iny bandy iny tato ianao an. Tsy marina izany e. Tena ny toetranao mihitsy no tsy zakako intsony e. Nefa hatrizay zaka ihany. Izany tokoa ngamba no hoe mandalo ramaka dia may ny tanàna. Inona no tianao lazaina? Ka raha tsisy an'iny bandy iny ve tato hanana an'izany hevitra izany ianao e? Rehefa zany rangah ny izy dia tsotra ah. Avereno izao dia izao fotsiny ny volako. Andray ry Jao. Andray amin'ny ahoana e? Dia hanao amin'io ko andray ah andray. Dia aiza ny ahitanay sy dada dix millions zao dia izao nefany e? Ah dia tsy haiko. Eny ary e. Aleo aloha fa handinika izay mianaka. Zay vao raha vao mitapitapy eo dia any am-pigadrana a. Dia maty tokoa Rasoa a! Iny anefa mba mpanampy ahy. Za koa anefa anie mbola tsy te hipoitra mihitsy e! Tena nentin-dRasoa maty koa ny tsiambaratelo a! Misy tsiambaratelo anefa ato fantatr'i Rasoa. Ny zaza. I Vero sy Tovo. Dia inona ary ny ataoko? Aa, ho any Mino aho rangahy. Tena tsy zakako intsony ity ka. Dia ahoana anefa ilay bandy hitako namono ao Mino iny? Ze lalany any rangahy lalany. Mahereza Rabeza. Ie! Nareo koa mba torak'izay e! Atao ahoana fa lahatra ny mandry zao ka tsy maintsy zakaina e! Eny e! Tena mangina rery tokoa ny lazan-dRazoky o! Mahereza Rabeza fa zay ny lahatra. Misaotra se a! Fa mbola na inona tiako ianao e? Efa tsy mila hafatra avy any amin'ny Tovo aho ah. Etsoko finjeo eto ianao ah. Fa angaha raha tsisy olona ato dia araraotin'ilay anti-dahy ity ah. Milamina aloha ianao ry Mino a! Fa iza koa ianao no minomino eo e? Mino aho mino. Milamina hoa ianao! Dia efa miteny aho izay a, lasa mivoaka. Milamina mihitsy ianao aloha e! Tsy mila aho a! Rehefa tsy hivoaka ianao a, dia izaho niantso polisy. Mino. Toto ve? Tsy mahatotoa izany ary mino a. Za ty. Hery. Hery izay tsy maty fa velona soamatsara. Aza manantona ahy ianao a! Aza matahotra hoa ianao fa za ty. Lalina izany ry Hery. Faly be aho. Fa tsy azoko hoe naninona ianao niafinendrika hatramin'izay fa tsy tonga dia niseho dia nankany amin'ny polisy e. Eny e, tena efa neritreretiko mihitsy izay hatramin'ny voalohany. Fa tamin'ny fotoana namparary ahy aloha dia naleoko mihitsy aloha nisitrika e. Nataoko tsisy nahafantatra mihitsy ny toerana nisy ahy. Sady izaho koa nge mbola natahotra mafy an-dry zalahy namono ahy e. Fa vao mba nahatsiaro fahasitrahana kely ahako. Dia mba lasa niezaka nandeha nankany an-trano. Gaga sy talanjona aho. Eny e, faly aho nahita an'i Vero. Sady bevohoka be. Fa ny tena nanaitra ahy, nahita an'i Tovo nanatona azy nanoroka an'i Vero. Dia izay izany no nahakivy anao? Tianao ho fantatra koa hoe niray tsikombakomba ve i Tovo sy Vero dia izay no mahatonga anao hiafinendrika? Izay indrindra ry Mino a! Tena tsy fantatro intsony ny marina e! Ny fandehan'ny toe-javatra rehetra. Fa za ary anie na ny aty aminao ary anie dia tena sadaikatra be mihitsy ahako e. Fa tena nanapa-kevitra fotsiny aho hoe andeha fa izay lalana ihany lalana e. Tsy azoko. Tsy azonao tokoa a. Tena tsy azonao tokoa. Fa ato aminao anie ilay bandy mercenaire nitovy namono ahy e. An? I Rado ve? Rado? Eny e, tsy afaky ny hijanona ela ary mino aho. Sao dia misy olona tampoka eo. Fa raha afaka-pitsika sy ianao mihaona. Sady rahampitso koa moa izay mbola handeha handevina e. Henoko ihany ilay hoe maty. Maty ilay mpanampinareo moa izany? Fa matoky anao ary mino a. Aoka hijanona ho tsiambaratelontsika aloha hatreo. Sady mila ny fanampianao betsaka mihitsy aho e. Dia rahoviana ihany ry Sofia? Calme lahy e. Dossier ange efa complet. Kely sisa. Ka za efa maika hamarana an'ity fandehan-javatra ity mihitsy ko. Aza maika hoa. Dry. Légalisation sy ataon'ny notaire dia vita. Atsika ny orinasa. Tsy faly elah? Fa mba omeo vola any aloha aho e. Tena mila vola maika mihitsy ahako. Dada atao bilan rapitsy dia aty nefa tsy misy mihitsy. Hay ve izay fotsiny e. Andraso fa omeko elah rehefa avy eo. Ary Tovo nga efa niasa androany? Hum, ao ambony ao izy. Omaly ry zareo no nandevina. Dia izao izany ianao ilay hoe tsy mahazo miseho masoandro? Ah, ndray ry Mino. Ohatry ny hanin'inao fotsiny anie za zany e. Hay! Hery koa ô! Ary hono ahy e! Manahoana marina moa izao ny fiainanao ara-bola? Tsisy atahorana ny amin'izany ry Mino a! Fa ny zavatra tsy azonao anie dia izao e! Za manana kaonty manokana any amin'ny banky. Vero anefa tsy mahalala an'izany mihitsy. Tsara kosa izany ko! Manahoana aloha ny fiainana tany ambanivohitra tany Rabeza a? Rabeza moa? Tena henjana be ny tany ry Mino a. Tena hoe mafy. Tsy maintsy miafina endrika mihitsy e. Izany no tena hoe tsy maintsy miafina endrika. Ohatr'ireny hoe mpangalatra ireny. Toa ahoana fa tsy maintsy izay e. Ka tsy efa lasan'izany body izany ve izao ny fonao? Mba moramora ianao ry Mino a! Tsy izay zavatra tokony hatao aloha no eritreretina hoe inona no tokony hatao fa dia izany resaka izany ve? Ny mahagaga ahy fotsiny hoa dia ny filazanao tamiko hoe misy zavatra tian-dRasoa ambara nefa tsy mety voalazany mihitsy. Marina izany ry Mino. Fa ny zavatra mampalahelo ahy fotsiny an, nentin-dRasoa maty daholo ny tsiambaratelo. Fa aminao ve ry Mino? Dia tafiditra ao anatin'ny tsikombakomba ve Vero? Sa dia voafitako Tovo? Tsy maintsy milaza aminao an'izay kely mba fantatro aho e. Momba ny Tovo sy Vero. Fa indrindra indrindra momba an'io orinasa io. Ny tompony retraretra e. Ary ianao ty nery mino mahalala zavatra e. Za ange ny vadin'i Tovo taloha e. Hay tokoa moa vadin'i Tovo an. Hay tokoa moa vadin'i Tovo e. Ankoatran'ireny olona be fandemena izany foana nefa tena tsy hitako akory izay adinao e! Tsy hitako akory izay tena paikanao. Aiza akory izao ilay olona niteneninao anah hoe taminao hoe asehonao ahy nefa aiza akory ilay olona? Aza matahotra ianao a, fa tsy maintsy mbola ho asehoko anao izy. Zany a? Aza be mystère intsony ka. Ela loatra. Ary hono hoa, aleonao mipetraka etsy amin'ny seza etsy fa sao. Raha misy mihitsy eo ka mahasosotra e, raha misy mahita eo e. Tsisy olona sahy miditra izany eo e. Sady izay olona sahy miditra eo a, dia faran'izay olona tsy mahalala fomba raha tsy mandondona. Za aloha anisan'izay olona anankiray tsy mahalala fomba izay e. Dry! Ary maika ho aiza hono zato izy? Misy antony tokony hamaliako anao ve? Ha! Kiala kely ity. Ianao vao tonga aty afara drinay ve mba miseho mahay vava e? Sao dia heverinao fa azonao tsindritsindriana koa aloha nefa ny aty e? Matoa mivoaka ny birao antovo teo a! Tadidio fa misy antony. Aty ivelany aty aho miandry anao. Humm. Dia inona ara hono aloha ilay tsy aritra e? Humm, betsaka. Voalohany a! Atsaharo manomboka eto fandehananao aty. Laviko tsotra izao. An? Ary mba iza koa moa ianao nefa no miseho mandidindidy ahy e? Fantaro tsara aloha ny olona resahana izay vao miteny. Fa mba miseho iza koa ity ianao an? Mpanataka lehilahy, mpangala-badin'olona. Moramora kely ity vavanao an! Zany no izy e! Dia inona indray ara hono aloha ilay lalàna faharoa e? Sh! Tsisy olana izany e! Tsisy vola hipitika ihany koa ato ho ato. Satria nahoana? Tianao ho fantatra? An? Tianao ho fantatra? Jereo! Izao vehivavy izao no tompon'ity société ity, tsy ho ela. Bonjour dada. Manao ahoana? Ary nga handeha hiasa sahady? Ie, fantatrao ihany ny asako. Dia tsy hisakafo maraina akory ve? Aa, aleo za any nisakafo. Any an-dalana any. Hay. Ahoana oa? Inona no tianao resahana amin'ny resaka omaly iny? Resaka inona moa? Le resak'i Sophie omaly e. Hay. Tsy fantatro. Izy koa ara miteny miedonedona be. Ohatry ny efa tena sûr amin'ny tenany mihitsy izy ry dada. Hoe anazy ny orinasa? Hum. Dada an'izany. Misy resaka misafotofoto be mihitsy amin'ity tantara ity. Fa i Sophie ihany no clé ahafantarantsika an'izany. Fa maninona moa ry dada raha tonga dia ampanantsoina izy dia anaovana enquête dia vita. Ka tsy afaka manao an'izany tsika raha tsisy antony e! Zay fa andeha aloha e! Mazotoa ary e! Ya, mazotoa ary. Fa inona aloha izany no tena tian'lah hahatongavana e? An? Tsotra lesy Ratovo a! Voalohany a! Efa narian'lah mino. Mbola kotabaisin'lah ihany. Dia maninona? Tsy reven'ny bandy lty izany fikan'lah zany. Ary atsaharon'lah manomboka androany. Sao ahitan'lah loza. Satria? Han! Tiako lesy mino. Ahoana hoe lty? Tiako izy e. Zany ely ty mpanakarama ny lasa dia adinon'ny lahy. Taloha izany Ratovo a. Taloha no azon'ny lahy nirebirebena tamin'izany. Tadidio lahy nefa fa nanan'ny raiko sy ny reniko anie ity société ity e. Izay fomba nahatongavany teo am-pelatanan'ny lahy. Izay mbola tsy fantatro hatramin'izao. Efa nazavaiko an'lah anie hoe Rahery ny fofla e! Tsy te hahalala an'izay fopla sy tsy fopla any aho ty a! Fantatro fotsiny dia izao, ialahy izao no DG eto. Avereno moramora aminay ny fanananay. Maninona lty? Teny gasy izany Ratovo a! Avereno aminay ny fanananay. Rehefa tsy hamerina moramora elisany dia miaraka any an-tanimora tsika na any Tsiafahy. Ol tia. Zany no izy e. Zaly ty mahataty a. Elah no tsy fantatro. Omeko iray volana lah. Hikarakarana ny dossier sy ny momba an'izany rehetra rehetra izany. Tsy misangy an'lah a. Zay fa lasa. Tsy haiko ary Rija fa ohatran'ny malahelo be anao izany aho raha vao elaela ianao no tsy hitako. Izany ve? Marina e. Za nefa zao mety tsy hitanao matetitetika indray. Zay indray ianao. Fa maninona indray? Manana olana be ary Fanja. Tsy te, tsy tiako ny mampijaly anao. Tsy azoko. Marina fa mpinamana be tsika nefa Misy zavatra mahasahirana mafy mihitsy. F'inona izany ry Rija? Maninona izany raha lazaina? Tsy azoko mihitsy hoe inona izany no mampinamana antsika. Ka sarotra e! Ray aloha momba ny fahasalaman'i Dada. Ka azoko atao tsara anie ry Rija ny mikarakara azy e! Amin'izay koa mihena ny fahasahiranan'ny mamanao e! Nefa miankina aminao ihany aloha e! Dia hihodonanao fotsiny aho an! Ndao aloha tsika hiala eto ka. Mavesatra mihitsy ny lohako. Dia ahoana Rabeza? Ahoana Ramose a? Karakara tsara ny voninkazo dia mba diovy tsara ny tanàna. Ka vitainao ireo dia mba ampino any an-trano any fa tena mandreraka mihitsy ny fahasaranana ao an-trano ao. Hay ve? Ah. Aleo fa ataoko izay vitako e. Eny ary. Dia ahoana hozy izy ny dadanao amin'izao miakatra aty izao? Efa nifanarahana eny izao e! Sady za koa tsy maintsy mitady asa aty an-drenivohitra. Dia izay asa kely hitanao aty ve ry Bodo dia ahafahanao mamerina an'izany vola be izany? Amin'izay dix millions? Dia aiza ianao izao no mivantana? Tsy mba misy olom-pantatra ve na havana mba ahafahanao hivantanana? Izany herihery tsy very izany e! Tsy maintsy misy olona mandray anà foana aty. Tena tsy azo anaovana an'izany aty an-drenivohitra aty ry Bodo a! Tena tsy azo anaovana an'izany mihitsy aty. Fa zao a! Aleo aloha handeha vetivety. Ndeha haka vola a! Hitanao, miakatra atsy amin'ilay hotely atsy ianao rehefa avy eo. Dia ao ianao aloha androany. Dia rahampitso hitantsika izay atao eo e! Zay! Hery! Hevitra fa hoe fitiavana Nomena be dia be tsy niafina Ay va re lainga be natao fitaovana Nanafenana Ito! ny ratsy izay F'aiza anefa izany e? Atsy ambony atsy misy hotely a! Mankanesa ianao aloha. Dia aza mankaty mihitsy ianao fa aleo za mankao rahampitso. Badabahitsika izany Rabezy! Ie! Zanako a! Zanakao! Manahoana tompoko? Hay ity ilay zanakao! Manahoana ianao? Manahoana ianao? Aa! Ka ny tsy hampandrosoana trano e! Ah, efa handeha mihitsy aho ka! Aleo amin'ny manaraka fa misaotra betsaka indrindra tompoko. Angaha tsy tamana aty aminay nga sa inona no dia mahamaika no dia handeha sahady? An, tamana fa mbola misy aleha kely dia maimaika kely. Ay! Zay aloha ry dada fa handeha haka an'ilay sacoche-ko atsy aho. Eny anaka! Mba vorondolon'ny tera-boromanga akory Rabezy tony izany ka! Hum! Ny alahelo no etsy mba tony Manina ahy fa tsy afa-mandà Tsy mba sitrany hoe Fa hono ary mino? Tsy mba mety tianao mihitsy ve za ty e? Hein? Aza maka fanahy ahy ianao Rado a! Tsy maka fanahy anao zany aho e! Sa tsy goanao mihitsy le bandy? Ianao le mpandainga mihitsy ny anah no tsy tiako. Mandainga amin'ny ahoana le? Manontany fifandraisanareo sy Tovo aho hatramin'izay a! Dia ahodikodinao foana ny resaka. Ahodikodiko amin'ny ahoana e? Za aza ampiresahana Rado a! Tsy mampiresaka anao zany aho e! Fa ny tsy azoko koa hoe maninona tsy tonga dia lazaina le tianao ambara fa tsy ahodikodinao be le kaozy e! Sokafy tsara ny sofina a! Mihaino anao aho e! Enao an! Mercenaire an'i Tovo hatramin'izay. Vitanao hatramin'ny namono an'i Hery. Hein? Ha! Fa mbola inona no ataon'ity aty? Zao kia, tonga hiresaka amin-dry no tena anton-diako raha vonona hihaino ahy ndry. Zany ataon'ity hoe ndry ndry? Mbola tsy fay angaha? Sophia, vonona hanaraka izay lalàna rehetrarehetra apetraky ndry aho an! Raha manaiky hihaino ahy ndry. Ok ary e. Andrasana ny buvette fa ho avy any. Ok. Zao ry Mino a. Ho tantaraiko aminao ny zava-marina rehetra. Mialohan'izany anefa miangavy anao aho tsy hanome tsiny be ahy na hitsatsara be fahatany. Fa nisy antony daholo ny zava-drehetra nataoko. Marina tokoa aloha fa voakaraman-dRatovo aho. Ary ifonako ao aminao koa izay rehetra vitako momba anao. Noteren'ny tantara mantsy aho. Teren'ny fiainana. Teren'ny fahasahiranana nianjady tampoka taminay koa. Ekeko fa fahadalako ny zava-drehetra. Nopotehan'ny tsy matoatody ry mino ny fiainako. Tokony mba nandinika kely ihany aho. Na nieritreritra lalina vao nanatanteraka. Nefa voafitako Ratovo aho. Nolazainy tamiko mantsy fa Hery ny fototr'izao rehetra rehetra izao. Momba ny nahafatesan'ny raiko. Nanala ny société tsy eo am-pelatanana io. Vokatr'izany dia velona tato anatiko ny hifofo ny ain'i Hery hamaly faty. Latsaka tamin'ny fiainana ratsy aho. Nefa mino aho fa mbola ho tafarina ao arindrina ao. Tsy manam-potoana ho laniana aho an. Tsy dia ho ela e. Fa inona no manitikitika anao? Tsotra sady fohy. Ahoana moa no ilazanao fa ho lasanao ny société? Amin'ny fomba ahoana? Sady ny ahy koa aloha tonga dia tsoriko fa ny ahy vola ihany e. Inona moa ny porofo fa hiala mitovy ndry raha mahafantatra ny marina? Ny aty indray ry Sophie tsy mijanona amin'ny soavaly maty izany a. Henoy tsara ary aho. Efa tafasoratra amiko aho ity orinasa ity. Fotoana fohy sisa andrasana. Tamin'ny fomba ahoana? Sao dia tsy fantatry ndry fa secrétaire de direction anie aho e! K'inona ny taratasy tsy mandalo eo ambany masoko? Eny e! Fa inona ary no tena antony e? Be adikadina ange ndry izany e! Ampahafantariko an-dry an! Fa ny fanodikodonana an'ity orinasa ity, tahaka ny nataon'i Tovo no nataoko. Izany hoe, raha azoko tsara izany an, dia hevi-petsy koa no nataon'i Tovo? Tsy izy irery ihany. Fa iza koa? Tsy fantatry ndry ny namana e! Izao fotsiny. Namono olona i Tovo an, nazahoany an'ity orinasa ity. Fa ny ahy kosa tsisy vono olona fa resaka sonia dia samy miala e! Izany hoe. Ampy izay ry kala a! Tsy te hifanena amin-dry intsony aho an! Amin'ny lalako.